izay ny amin'ny vaovao iny fa eo amin'ny sehatry ny fizahantany kosa indray dia Nosy be no isan'ny toerana be mpitsidika indrindra eto Madagasikara raha ny fizahantany no resahina. Ao anatin'ny fampiroboroboana ity sehatra ity indrindra dia mieritreritra ny ampitombony fizahantany tonga ho amin'ny boroparitra misana ny fizahantany ao Nosy be na ny ORTNB izany. Ny andindim-baovao ary no arahantsika. Nametraka fanamby ny ahatratra mpizahatany hatramin'ny sivialina ny boroparitra misana ny fizahantany ao Nosy be na ny ORTNB raha toka 520 nisan'ireo mpizahatany tonga tany an-toerana tamin'ny taona 2024. Tatsika teo ny mampiavaka Nosy be hoe toerana izay manana anatin'ny toerana ray voalohany indrindra aloha tsy nosy ray fotsiny izy fa folo manodidina azy eo. Zay zavatra exceptionnel, zavatra zay. Manarak'izay ny olona ao anatiny, ny olona ao anatiny dia azo lazaina fa mahay mandray olona ary professionnel koa. Ny nosy rehetra manodidina dia samy manana maha izy azy avokoa dia ao anatiny ny nosy tany kely ohatra izay aquarium vivant filaza azy, izany hoe raha vao miditra anaty rano fotsiny ianao dia efa miaraka amin'ny trondro be dia be izay isan-karazany lokony. Efa maro kosa ireo ezaka nataon'ny ORTNB ny arahana tamin'ireo mpiara-piombina antoka aminy mba hamerenana indray ny laza Nosy be sy hamongorona ny endrika fizahantany mamofady izay tena nanaratsy endrika ny resaka fizahantany any toerana. Misy convention mihitsy io hiadivana amin'izany tsy misy masakisehatra dia zany tsy ho foan'Andriamanitra fa tena famiady ary miasa mafy mihitsy amin'izao fotoana izao zany hiadivana amin'izany. Nisy ny valandresaka narahina dievitra na ahafahana nanome lanja ireo arena sy paikady fisarihana mpizahatany ao Nosy be dia tsy amin'ny hôtel Carlton Etsy Nosy ary tafiditra ao anatin'ilay hetsika ITM andian-taona 2024 zany.